Tantara ity dia natao ho fahatsiarovana ilay adala maty teny Antapiketsa. Tsy iza izany fa i Raborofotra. I Raborofotra dia raim-pianakaviana nanambady aman-janaka ary nanan-karena tokoa. Noho ny fialonan'ny fianakaviana anefa dia nodaloin'izy ireo i Raborofotra mianakavy ka novonoina teo imasony ny vady aman-janany sady notetitetehina. Avy eo nandrahoina tao anaty vilany ary nomena hohaniny. Nanomboka teo dia lasa adala izy ary nivezivezy nandeha tongotra teny Ankazobe sy Tapiketsa hatrany Andranofeno. Tantara tena nisy izy ity, saingy nisy ny novaina kely ary ialana tsiny ety am-piandohana ny amin'ny mety ho fitovian'ny anarana. Efa nahazoana alalana tamin'ireo akaiky azy nandefasana ny tantarany. Tonga soa lesy Razaka. Efa mipetraka adiny telo teto amin'ny stationnement ve lesy zay vao tonga elah? Samy 316 CDI zao ihany ve lesy ny daba? Aza mandiso lesy ry bainina. Rasolo ara mbola taraiky any aoriana any. Raha max be lery niakatra tery Andranovelona dia ni-depaseko fa midorororo e. Inona elah vao miditra amin'ny vavahadin'ny stationnement? Mandana aloha esory ho voyageur dia andao hihinana vary amin'anana mafana fa mangatsiaka ny andro e. Sady mainka tory fa tena mbola nodona miverina anie. Vetivety fotsiny ary. Tonga soa lesy elah zandry e. Ahoana ny taraiky e? Samy niaraka niala tany Mahajanga zao ihany ve? Zay efa tamin'ny 3 maraina niditra teto a. Nareo ty efa amin'ny 6 ny masoandro ary efa hiposaka. Aza lesy ry Benina, tsy ampy dimy niala tany dia mbola nitsipona kely eran'ny lalana teny e. Nareo feno foana na hoe asara aza ny androko. Nareo kosa angamba lesy ry Benina tena manao fanafody misintona. Kosa e. Aza miteniteny foana eo lesy e. Ny fomba fandraisana sy fanajana voyageur ihany io. Mandala aloha esory ny olona dia andao hitady vary maraina e. Ok Razoky e, raima fotsiny ary. Ok, mazotoa lesy nareo ry lahy a. Ao tsara mihitsy izany vary ananana sy kitoza izany a. Atao betsaka lesy Razaka. Ny ahy aloha tsy ampy ahy mihitsy fa mbola ampiako roa vilia io a. Ialahy sy ny pedala ve moa gaga Razaka. Fa henjana koa aloha ireny karavanina alina ireny a. Fandehana fiara izany. Fa nareo kosa aloha Razoky Venina aza dia mampijaly boay kely ohatran'ireny e. Ahoana? Mafy loatra ny fandehanareo ka. Sady amin'izay ery amin'ny fiakarana lava ireny ery amin'ny mamoko mihitsy izay no depasenareo. Hafa baraka mihitsy izay marina e. Ny traikefa anie tsy mitovy ry zandry e. Ny fitondrana fiara samy hafa. Mbola aiza anefa no anaovako an'lisany e. Razoky Benina ange lesy Razaka ny farany tao anaty caravane e. Fa dia tena indray maka ny fisongonana antsika fiara 12 niakatra an'iny Mamokomita sy Manjakavaradrano iny. Quatrième mavoky avy any ambany lesy ireny e. Za anie efa miteny an'isany e. Vao hita fa fiakarana ny lalana dia maka reprise tsara dia tsy atao hitsapeta rehefa manitsaka an'io accélérateur io a. Tsingitsinginina fotsiny dia tsy mahazo manao tara vitesse fotsiny. Aiza lesa Rasolo ka sahala amin'ny rambon-danitra ny fandehan-dRazoky e. Za aloha mety an'ilay hoe. Efa mandeha tena 100 kilomètre à l'heure anie tsy amin'ny mbola tsy mahazo azy ihany. Za ry lesa zatra vao hitako hoe Razoky velona mitady any caravane dia hoe ah, aleo milamina hoa. Misoara kely ahy zany io. Misoa feo foana ny vanona fa ah, dia tena aleo lesa milamina. Ok, 120 kilomètre à l'heure tsy miala lesy ireny fandehako ireny e. Ireny akama miseho favori ireny a. Miala amin'izao. Andraso fa mbola ampanaovinay amin'ny Kanelsa sy Arsène Bedaka ianao dia mety eo ary e. Kanelsa? Eny oa. I Bedaka ve? Ah, tsy mahazo an'ireny trosa aloha Razokibenina e. Dia isika anie re vanona ireny e. Efa impiry nifandona tamiko rehefa tsy aiza. Nitoraka salut lesy e. Tamin'ny farany teo tafiaraka izay niakatra ny masiaka malina iny a. Dia ahoana e, iza no naharesy? Spectacle an'ity zany e. Mitsangana daholo aho ny voyageur rehetra tao anaty vam. Velona. Ahoana? Tena combat be mihitsy izy io. Oatra hitaky n'inona sy n'inona e. Navelako mihitsy aloha handeha aloha. Vao niakatra amin'ny fiakaran'ny masiaka malina iny amin'izay nitofako tsy niala tao aoriana tao. Osa nita fery lesy zany combat zany ny Rasolo a. Mangina aloha lesy fa tony koa manapaka feeling. Tsindromiko troisième amin'izay miakatra 80 ny tableau. Nangataka lalana dia mibanany kosa aloha. Milay lesy izany Rasolo a. Mangina lesy raha zaka sigara fa toizo Razoky Benina, alefaso ny vola teo. Hita lisany eo amin'le tournant fahatelo atafo masika malina io. Le eo amin'le miolaka be ve ty zany? Teo mihitsy. Nandraisako quatrième amin'izay tonga dia nitsofaika eo amin'ny valaha mihitsy izy mitsamma. Namovokovoka nanenjika ahy tsy mbay tany. Tsy nahazo ahy intsony raha tsy efa sakafo teny manirinirina izy. Henjana lesy zany Razoky. Fa ahoana e? Firy taona moa izay nitondrana fiara nanaovana taxi? 30 taona izay ry zandry e. Vao 20 taona ange lesy aho dia efa soferan'ny coopérative e. Mbola tamin'ny andron'ny 504 familial izany. Izay sy ry zoky be Rajeremia ireny niaraka. Fanaperana zanako lamatoa aza efa 25 taona izao ko. Ary aiza marina ny raha fanaperana e? Angaha tsy niaraka nanao doublage amin'ny Razoky intsony? Mbola manomana mémoire le ry amin'ny herinandro dia mijanona kely aloha e. Ary andraso Benina fa koziko be makely sy lova be anao aminareo Razoky e. Ny mantsy kely ty tena bomba be ao amintsika ao e. Sady samy 300 cc be nareo nge amin'izao e. Matahotra antsika fadiranovana ireny e. Aiza? Efa nitsapantsika daholo ange ireo bandy miseho favy ireo fa vao mahita ny 86 02 dia efa mikisaka manome lalana e. Raha Jeremy ireny ihany no mahalany antsika ao a. Ireny koa no anisan'ny mahay any anaty conduite e. Oh, amin'izay hoa tena tapero lesy ny kaly dia andao andeha fa dia mazotra maika tory e. Andraso aloha lesy Benina, andraso kely. Misy koziko amin'ilay. Ahoana Rasolo? Mba ampindramina mihitsy ihany aloha lesy anatina versement depa. Na anoesina mody any amin'ny ankizy ary ange ity. Tsisy faisana mihitsy ah. Io indray ialahy Rasolo. Ao lesy aloha Benina fa. Sangy efa miteny an'lah foana e. Mba atsaharo aho io vehivavy sy reviny lisany io. Aiza lesy? Efatra be zao ve lesy ny vadin'lah? Aty Antananarivo roa, any Mahajanga anankiroa. Aiza moa ny paosy lisany no araka an'izany kosa e? Za koa aza lesy mba saika hindrana 5 alina any amin'ny lary Benina. Tsisy kinapsa mihitsy lesy tao ambony tafony ah. Sady tsy ampy telo koa ange niala tamin'ny Majunga. Marina tsy memenina zao Rafotsy. Vola 30 ve lesy no entina mody ah? O Rasolo e, ialahy aza ange mbola nanako vola 200 e. Eny e. Toy izany koa ialahy Rajaka, mbola misy 100 mahery any amin'lah le nanampiana nanaovan'lah gasoil tery Talatamaty iny. Eny lesy a, ekena ange izany ry zoky Benina e. Averiko aho volan'lah rehefa mba metimety lesy ny voyage e. Sady ny frais koa nge lesy zao ohatran'ny sira be ihany e. Sady raha zoky Benina lesy Rasolo feno foana sady mahitahita anao entina. Ka zay nge hoa e. Tsika sy elah lesy Rasolo feno foana na midina na miakatra. Zao aloha, aoka zava amin'ny lisandroalahy fa tsy misy vola afafafafy izany fotsiny aty a. Samy tsy matory isak'alina izao ange tsika e. Samy miady amin'ny torimaso e. Lisany nefa ny sipan'ny lisany feno eraky Mazangasy Tananarivo. Ze voyageur manjamanja dia kotianareo daholo. Ny revy manginy fotsiny isak'izay tonga any Mazanga. Malandra etsy mahery nareo ry lahy eny ambory ve lesy? Aza dia manisy lesy ry Ben a. Fa tsy afaka koa nge ny bandy indraindray lesy e. Vita hoa lesy Rasolo. Zoky Ben mavakavaka dia tsy mijery ny bandy madinika mihitsy e. Na ny sigara lesy aza zao tsy misy intsony na tiza iray aza. Za nge efa miteny anareo ry lahy foana e mba hatsaro amin'izay hoa io ditran'isany io. Aiza lesy ka ny vehivavy firy, ny revy manginy fotsiny, ny sigara fohanareo ropaka eny ray alina eny an-dalana. Aiza moa ny voyageur no hety hiaraka aminareo intsony, sempotra ny fotsy sigaranareo izy. Ka sigara nge lesy no nanosorana an'i Ramax e. Fa ny voyageur koa lesy mba mila fanajana, na ny fomba fandraisana sy fanomezana fafapo ary ny fanajana voyageur nge lesy efa tombony ho an'isany io. Nenareo ry lahy, ny radio mitatatata tsy ifandrenesana ao anaty fiara. Aiza moa ny voyageur no tsy hitsoka e? Sady lisany raha hikitakita voyageur kosa aloha tsisy hevitra mihitsy e. Aa, misy kosa ange lesy ny voyageur ra zokibenina tena mampatezitra mihitsy indraindray e. Aiza lesy ko? Vao mandeha 20 kilometatra dia olombelona koa sofera a. Rehefa misakafo hariva eo manerinerina indray dia mila ho adiny iray nge ity mijanona eo e. Ohatry ny hoe any an-trano izy nefa ny lalana mbola lavitra amin'io. Na izany aza lesy tsy fanao mihitsy na inona na inona antony mitabataba-pandeha izany e. Resahana am-pilaminana lesy e. Izany izany no mahatonga ny lafiny foana na midina na miakatra. Izany mihitsy e. Ny fanajana sy ny fanomezana fahafapo ny mpandeha no tena zava-dehibe amin'ny asantsika sofera io zalahy. Aa ka zokibenina koa nge efa ela ny sofera-na taxi brousse dia ohatran'ny normal be hoe manana kely betsaka e. Sady manao fanafody fisintomana mpandeha koa ngamba nareo ka aiza na fahavaratra na alina na alina dia feno foana nareo. Misy aza voyageur sasany tsy mety mihitsy rehefa tsy miaraka amin'ny zokibenina nge. Za miteniteny foana lesy. Marina izany. Fanafody aho fanafody efa miteny an'lisany aho fa ny fomba fandraisana sy fanajana voyageur ihany io. Dia mba mila mivavaka mametraka ny asa eo anatrehan'Andriamanitra koa lesy e. Nareo ry lahy zao hatramin'izay naha sofera taxi-brousse anareo ry lahy zay tsy mbola hitako nivavaka mihitsy rehefa alahady. Noho izany misy amin'ny trappe mpandeha ety amin'ny stationnement ety fotsiny. Ka mafy lesy ny fiainana. Mba satrinay hipetrapetraka haka aina any an-trano rehefa alahady. Fa sitrany hoe vaky mihitsy e. Tsy aza be resaka eo lesy e. Tsy vao androany ange izany nanao sofera e. Hitako daholo ireny entana be eo ambony tafon'ny lisany ireny. Mitentina 200 ireny raha kely indrindra. Nefa izao indray lisany dia indram-bola aty amiko. Lany lisany amin'ny vehivavy sy ny revy ny vola. Aoka moa lesy Razokibenina. Eo moa lesy mba avonjeo any aloha fa tena averiko daholo ny volan'ny lahy kosa e. Menomenona indray zao ny deba amin'ity versement tsy ampy ity. Eo lesy Rabenina, tena mba amboary any lesy loha zay a. Farany sisa ity a. Za koa nge lesy mba mamelona vady aman-janaka e. Averiny lahy ny volako a. Raha roviana ary e. Eny ve tsy a. Rehefa tafaverina amin'ny amin'ny alakamisy ve isika dia efa milamina io a. Za koa Razokibenina mba hampindramo a. 30 fotsiny nge ny vola hoentiko moa dia lany versement ny didy e. Tsy laitra indray ny tabataba ny rafotsy eo. Fa tandremo ny volako tsy averinareo ry lahy a. Hanao entretien koa za amin'ny herinandro mihitsy. Ke zoky a. Sady razokinay ity ndray izy efa tafa be mihitsy e. Aiza? Samy sofera zay ihany ve rangahy nefa nareo dia tena manana sprinter roa. Efa nahavita villa be maromaro. Mba omeanay razoky ny sopapa nahatafanareo e. Samy miaraka madinika teny ihany no nahafantaranay anao nefa zao ty efa lasa deba mihitsy. Mba omeo an'le fanafody zay e. Fanafody inona koa lesy e? Ka fanafody gasy nahatafanareo ko inona indray ary? Aza miteniteny foana ho alisany. Fa ahoana Rabenina a? Ny fiezahana sy ny finiavana amin'ny asa atao ihany dia mametraka ny fiainana amin'Andriamanitra dia ampiany eny e. Tsy misy mandry tsy laitra azo zoky lesy e. Rehefa ao amin'ny lahy ny fahazotoana sy ny fikirizana ary ny finiavana ary ny fandehanana amin'ny fahamarinana dia tsy maintsy tafita e lahy. Izay mihitsy angamba razoky no efa nateraka tsy mba hanan-karena ohatranareo a. Hita hoa lesy razaka fa marina mihitsy izany cause amin'azy izany aloha. Ah. Eish, bon. Iny volanareo ry lahy dia ndao andeha. Mbola maika hatory aho fa mbola hiverina hidina any Mahajanga anie Rarila e. Tsia. Nga efa feno sahady ny foiben'ny tena? Ie, hatramin'ny omaly ny ahy ireo efa feno a. Mandaitra mihitsy lesy ny fanafody fisintonana voazerana zokibenina Rasolo a. Hita ho ahy lesy ko. Tsy maintsy hitantsika lesy izany fanafody izany Razaka fa aza matahotra ialahy. Mbola ho lasantsika daholo ny voazera eto amin'ny station eto fa milamina ialahy, milamina izany. Mampiomehy ahy lesy nareo ry lahy reto. Fa zao a, averina ho ahy reny volako reny a. Zay lesy aloha fa lozako lisany e. Misaotra Razoky a. Ok lesy a, misaotra. Dia arahabaina lesy ry fanaperana zanako lahy. Tafita soa tamin'ny fianarany lahy. Misaha amin'izay dia maka vady fa maika hitaiza zafikely lesy izay mivady e. Oka re marina ry dada. Aleo aloha hanomana tsara ry dada sady mbola mila fandinihana be koa nge izany fanambadiana izany e. Zava-masina loatra mantsy ny fanambadiana amiko sady iankinan'ny fiainana mandrakizay. Ka aleo atao tsara aloha ny safidy e. Rehefa maka vady lesy dia mba vehivavy mahazaka ny fiainantsika tantsaha tony alaina. Marina fa hoe manana fiara sy trano maro tsika fa tsy azo adinoina velively ny fambolena sy ny fiompiana. Dady ty koa tena mampihomehy mihitsy ka. Angaha atao hamboly sy hiompy no angalana ny zanak'olona e? Za kosa angaha moa niteny an'lah an'izany e. Mba vehivavy tsy miaingitraingitra e. Vonona hifanampy eo amin'ny fiainan'lah. Mivavaka sady feno fahendrena lesy e. Sady raha misy ny fahalasananay any aoriana any, tsy maintsy ialahy zanako lahy tokana ange no hamboly an'ireny tanim-barintsika rehetra ireny e! Noho izany, tsara raha mba mahita rirany amin'ny voly vary izay ho vadin'lahy e! Misaotra betsaka ry Dada. Eny e, marina tsy azo lavina izany teninao izany a! Izay mihitsy ange ilay tsy hahafozako an'i Dada ity e! Sao mantsy ireny vehivavy variana handany ny androny amin'ny lokomena sy ny lamaody irony no vadin'lako? Loko miteny ihany. Aza matahotra ianao ry dada fa hiezaka hitady vehivavy mendrika sy mitafy fahendrena aho. Ho entiko am-bavaka isan'andro mba ho toloran'Andriamanitra vady hendry afaka hifanampy sy hifanohana amiko eo amin'ny fiainako aho. Sady ny anaran'lah rahateo efa hoe fanaperana. Moa tsy vehivavy tonga lafatra izany ve no sazan'lah e? Dady ty koa mba mampihomehy ahy mihitsy ka. Fa nga misy izany tonga lafatra izany ry dada? Odryy! Efa nahita lesy aho ka mino a! Iza ry dada? Manja tiana renin'ny lako iza indray? Manja ange lesy iny maman'i lisany iny taloha e! Tamin'ny fahatanorany moa tovolahy iza no tsy naniry azy fa namindrany tsiky fotsiny dia nitonadonana e! Aoka marina ry dada. Tapaka ny fihomehezany eto mihitsy ny tsy naiko marina. Fa angaha amin'izao hono izy lasa ratsy e? Ratsy ahoana? Tsy hitan'lah angaha izy iny mbola maradona tsara sady bakobako mateza dinihana iny tsa. Dray. Dia lalina loatra koa izany fandokafan'i dada neny izany marina. Fa hono ary dada? Ahoana lesy e? Fa taiza marina aloha nareo sy neny no nifankahita e? Sa voyageur an'i dada tamin'izany izy? Aa ka! Efa ho dimy taona ange Lisa no vao nanao chauffeur taxi-brousse aho e! Fa taiza izany ka? Teny am-piandrasan'omby lesy e! Niandry omby tery amin'ny tetezana Ambodifasika aho tamin'izay no nandalo handeha hiantsena ny renin'i Lisany. Nitondra motocyclette izy tamin'izay no nifanojo ny masonay e! Ny renin'i Lisany koa moa zanak'olona manan-katao rahateo. Niovaova ery ny volony nasaritaky ny rivotra teny ambony moto. Dray! Ditsoka avy hatrany ny masoko ary tsy nahita vehivavy ankoatra intsony ary izy. Fa. Nahoana loatra hono no dia i Dada mpiandry omby no tiany nefa maro ny tovolahy mba nanan-katao tety amintsika? Fa sendra heverin'ny lafa ratsy ary aho. Angaha tsy hitan'lah izao endriko marirandrirana miendrika karan'izao? Ren'ny laza tsy naharay lamba vao nifanojo ny masonay an. Saika nidofotra tamin'ny poteau mihitsy izy variana nanara-maso. Dia nony niverina avy niantsena izy dia nampiresahako. Nga izy nanaiky avy eo raha tsy nijanona niaraka niandry omby tamiko teo e. Tena mahaliana kosa izany tantaranareo izany ry Dada a. Dia nanaiky niaraka nitakosona taminao izay zanaka tantsaha teny am-piandrasan'omby ve i Neny e? Nanomboka teo dia tsy nifankafohy izay sy ny renin'lahy. Avy mianatra eny Ankatso izy maraina dia miaraka miandry omby amiko ny hariva. Ny renin'lahy moa na dia izy iny avara-pianarana iny dia nanomboka nankafy ny fiainana tantsaha noho ny nifankatia izay e. Ka tsy dia gaga daholo ve ry Dada ny olona nahita hoe i Dada zanaka tantsaha nahazaka an'i Neny tsara tarehy sady zanaky ny manan-katao iny? Elah nga ahoana? Velom-pelonana ery ny bandy rehetra izay taratara tamin'ny renin'lahy. Ah, tsy aleo lesy izany resaka izany aloha any e. Rehefa malalaka ny fotoana, resahako aminà daholo ny tantaranay fahiny. Fizangazanganana teny ambony lakana, nampianarako an'i renin'lahy nanetsa voalohany sy ny sisa lesy e. Ah, farany sisa ry Dada. Ahoana ary? Mbola misy fanontaniana kely manitikitika ny saiko hatramin'izay ity e. Hoe ahoana e? Fa nahoana hoa no mifanalavitra be izay sy mety zandriko e? Za efa 26 taona, izy nefa vao 5 taona monja. Momba an'iny indray nisy fahasarotana ny renin'lahy vao nahazo zaza faharoa lesy e. Izy nalefa tany ivelany nitsabo teny iny vao nahazo amin'ity zandrin'lahy. Ay ve e? Noheveriko efa safidinareo mihitsy ko. Fa aleo lesy izany resaka izany ho any e. Izay fotsiny no hafatra amin'lahy. Fidio tsara izay alaina vady. Izy no hiaraka hiaina amin'lahy mandrakizay tsinona. Raha azo atao an, vady mahay manetsa alaina. Na tsy mahay aza mba mety ampianarina e. Sa ialahy tsy hamboly vary intsony ve lesy ry fanaperana? Fa nahoana kosa moa ry Dada? Za malalako, efa ingénieur. Tsy te hihoso-potaka amin'ny fanetsana sy taon-jezika intsony. Ka tsy moramora ange ry Dada ny miady amin'ny kapoakam-bary isan'andro e. Sady itsika efa zatra tsy mividy vary hatramin'izay tony ve? Marina mihitsy lesy izany e. Na toy inona fahaizana na toy inona harena ananana, aza mba atao atsirambina mihitsy ny fambolem-bary. Io no maha-gasy ny gasy sy antoky ny aina e. Ny tsy manana tanimbary ambolena aza efa tsy fidiny lesy. Aza matahotra ianao ry Dada fa ataoko tsara karakara ireny tanimbarintsika ireny e. Dia ahoana lesy? Ahoana moa izany ny programan'ny lahy ity? Tonga dia hiasa sa? Ie ka efa nampiantso ahy mihitsy izao ilay orinasa nanaovako fianaran-kasa e. Ho raisina mpiasa raikitra hono aho fa nahafa-po azy ireo. Ay, tsara kosa izany e. Dia rahoviana lahy ny hiditra hiasa? Ka mbola nomeny 3 volana aho iomanako ka. Izany e? Ko raha izany ihany lesy e. Maninona aloha raha mba miaraka amiko manao doublage ialahy? Efa vakansa koa moa izao ny andro, betsaka ireo mpiala sasatra tsy maintsy hidina any Mahajanga e. Tsy maintsy hanao dona miverina isan'andro ko. Mba mifandimbidimby ohatran'ireny taloha ireny tsika sy ialahy. Tsy maninona izany ka. Hanampy an'i Dada fa aza matahotra e. Ay, ary mandàna raha omaly ny sakaosin'ny lahy fa amin'ny roa tsika miala ato an-trano eny amin'ny toeram-piantsonana a. Angaha Dada efa feno? Efa hatramin'ny aho dia efa feno a. Nomena ho entin'i Razaka sy Rasolo ary ny olona sasany fa tsy araka intsony. Ay, ho raikitra indray izany ny karavanina rahariva. Hijery spectacle indray. Aleo aloha ialahy no mitondra fiara voalohany rahariva dia eny Amevatanàna vao mandray familiana. Ohatran'ny mbola reradreraka mantsy. Sa aleo entiko hatrany Mahajanga mihitsy fa matoria Dada e. Aleo izany hifanitsana amin'ny Razaka sy ry Rasolo. Eh, aza be resaka eo ialahy fa mandana omaly ny entana dia hisakafo atoandro dia andeha tsika. Lasa ary ary Dada, vetivety fotsiny ange dia voaorina ny akanjoko e. Ah, Rafanapiera marina. Salut lesy ialahy. Salut daholo a. Dia ahoana Rasolo? Rafanaperana izany a. Hmm? Hiaraka amin'ny dadanao doublage indray nga izy izany? Ie. Hifampitsapa kely indray ve tsika rehefa miakatra ery an-doharano e? Izaho mantsy no hidaroka ny daba-trano Mahajanga. Aza manojoky lesy Rafanapirana. Raibenina dadany ihany io a. Dia atahorana hoe mba raha ela ve? Ahoana lesy izany Rasolo? Any ohatra izao koa no voa kely. Tsy mahazo anay lesy ialahy Rafanaperana. Aza mijery ny bandy hoe mbola boay kely hoa. Efa ampy traikefa avy any amin'ny Rabainina ange ny bandy e. Hitantsika eo ary izany e. Ataonay sy Rasolo tsy mahita an'io jiro mena io ialahy. Aza be resaka eo lesy izany razaka fa nga kosa no ataony an-dalana io fa tsy hitatitra vahoaka. Hum, ka ny zanakareo ve hono Razokibenina ka hitsapa vy mahamay koa e? Aleo izay mba hifampitsapa masinina kely ry dada rehefa miakatra ery an-doharano a. Tandrema tsara fa hain'olona ange ity no entiny e. Varano lesy io tady io ry manga. Ataovy tsara fatotra ireo entanareo ambony labasy ireo fa misy manapaka tady aty Amboromalandy a. Tao haingana lesy ry Pekosy io anao io fa maika handeha. Ny ampotaka zo ery Andranomena mbola mamay be. Elah indray aloha raha faraperana dia tsy ataoko mahazo an'izany miakatra eto an-doharano eto e. Inona koa ary mampianana anareo izany e? Efa hiakatra an'Androarano mbola tsy maka reprise fa mihanahana eo le vy. Aleo miakatra miakatra. Ho avy lesy ny combat Rasolo fa aza maika. Lasa izao ary za délai manaraka eo aoriana koa raha fanaperana. Ho avy troisième dia lasa izao ary. Dada ankizy ireo mamokovoko ery. Angazeo troisième vitesse na dia maka reprise tsara. Aleo aloha handeha 100 metatra miala eo alohan'lah reo ry zalahy. Antsoina amin'io 80 io foana aloha ny tableau. Io fa minitra raha fanaperana. Aleo andefasana didresy aloha. Ataoko tsy mahita ny jiron'ny fiarako intsony lah raha tsy manerinerina androany. Io fa manomboka tsy maharaka raha fanaperana. Mbola aiza nefa nahazo an'lah e? Mbola hiadako amin'izay ve ry dada? Aoka aloha fa misy mpanao mety iny a. Aleo aloha lasa iny. Eo amin'izay ary. Tsy fohy eo amin'ny valaha mihitsy rehefa mi-dépasse ialahy sady arao klaxon amin'izay fantany tsara hoe zany ny 86 02 rehefa tsy azo atao n'inon'inona. Ataovy quatrième amin'izay dia sao hiakatra mihitsy. Ohatry ity. Mafy io izany fandehan'ny Rafanaperana avy any aoriana izany e. Aleo hitsahako handeha mafy ny vaika. Efa nihodina koa sahady 86 marina. Dia hisy manaiky voan'lah izany eto Rafanaperana amin'ny mitovy zo ihany ve letsy e? Eto amin'ity miakatra sady tsy ho lany ity mihitsy ry dada no hinanako azy a! Arao tsara ary ny ligne. Eo amin'izay lahy ranao ary ikao andeha. Miala any amin'izay lesy Rasolo a! Eo lalany 86. Io fa very ry dada. Hain'lah mihitsy ny mampijaly azy ry fanaperana. Jerijereo ihany ny température sao dia miakatra. Ah, tsy miakatra ka. Oay! Tena voasolo Rasolo a! Tsy misy manan-kery ny lazany eto e! Iza no afa-baraka eto? Anjara alina indray izao razaka be sigara a! Avereno troisième aloha ny vitesse lafa tara vitesse ialahy zany a! Arao tsara ny tour moteur a! Zay! Tomy amin'izay ny quatrième dia songony. olana angaha? Miverena aloha razoky fa mibandy eto Tsirarazana zay a! Fa aiza nareo zany e? Efa hiditra amin'ny manerinerina a! Fa inona no nahazo ny fiara? Misofy e, sady tapaka koa. Miverena aloha razoky fa taraiky eto ange zay e! Ah! Andraso ary hametraka ny voyageur hisakafo vetivety eo manerinerina izay dia hiverina e! Fa misy inona hono ry dada? Ampanina hono Razaka sy Rasolo e! Apetraho sakafo eto manerinerina lesy aloha ireo voyageurs ireo dia ndao hiverina hijery an-drahalahy. Dia ahoana ny atao Rasolo a? Mbola misy rano angaha ao amin'ilao sa? Tena tsisy intsony lesy ato a. Ny frein nararaka tao anaty radiateur an'i Lareny dolo nge ity e. Ka aleo lesy zany any an-dRazoky Ben a. Hum. Fa or ty Razaka. Ahoana indray e? Ohatran'ny mangingina mampatahotra koa lesy eto Tsirarazana eto zany a. Marina letsy tsy ohatran'ny mahay ny vorondolo manino aho zany ko. Ny andro koa ty maizina be rahateo. Jery an'lah nge ny voyageur raha misy sahy mivoaka ao anaty vanona e. Sady malaza be mpamosavy nge lesy hono eto e. Ry zalahy mpitondra camion ireny no miteny an'izany. Hum. Andao lesy hitsofoka ao anaty fiara fa ohatran'ny matahotra aho ka. Le tiako lesy bandy kalokozy e. Andro vao amin'ny 9 alina nge izao e. Ka sady malaza be dahalo nge lesy itony e. Efa iny lesy Razoky Benina. Aza mba kely endaka ihany hoa. Ka ny alina ange ity tsy mba namana Razaka e. Sady ety anaty ala akaiky. Iza no hamonjy an'lah ty raha hoe raikitra ny romboka an? Ohatran'ny misy aloka mainty be nge Rasolo eo aorianan'lah io e. Io. Vonjeo e! Maty amama! Ay le ty kandrosala. Ary mivoala ao anaty fiara tsy misy an'izany io e. Vao ampitahorina lesy le ty dia efa ho tapitra hatramin'ny ainy mihitsy. Aza dia manao sangy ratsy lesy ialahy. Za ange lesy efa nitengena ny mpamosavy dia tena failo ty Razaka e. Raha tsy mangovitra mihitsy ange ialahy. Midina lesy fa efa hitongy io Razoky a. Dia ahoana ny atao amin'ity fiaran'lisany ity? Aiza izao no hahita rano ety an-tampon-kavoana ety ka? Sa andeha ho any Manankazo lisany roalahy ka rano e? Dia andeha inona alefa makany e? Ohatra e, mandeha tongotra ko andeha inona? Non, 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 non. Na ho tapahanareo aza ny lohako tsy ho any aho ka. Lavitra ange ry ty no sady alala tsy hifankahitana e. Ka maninona alefa raha ho entina any ny fiaranareo Razokibenina? Aleo izay telolahy no any aloha. Sa ahoana Rafanaperana? Mety daholo izay atao e. Humm, tsy mety izany fa aleo fanaperana hamonjy an'ny voyageur anay any Manerinerina dia tonga dia mandeha aloha izy fa mbola misy olona hamonjy vol maraina be amin'ny dimy hono ao a! Sao tara avion koa izy ka ho loza eo. Mbola lavitra rahateo Mahajanga. Dia ahoana izany Razoky a? Aiza no ahita rano hanapohana an'io radiateur io? Ahodino ny fiara fanaperana dia mandany lahy tonga dia mandeha. Aza milalao an-dalana be fa misy maika be ao a! Tsy maintsy tonga any Mahajanga amin'ny 4 maraina lahy. Za nampiandralahy eto aloha dia manaraka eo ihany rehefa vita. Ok daholo ary e, courage nareo Razaka. Bon voyage lesy elah ry zandry e. Nareo lahy koa nge manao itsapeta aiza ny diso eto daholo ny fiaranareo e. Amin'ny firy aloha moa izao andro izao e? Efa amin'ny 10 sasany alina. Nga tsy ho nono daholo izao ireo voyageurs ireo e. Izay ahavitan'ity fiara ity aloha lesy izao atao a. Izao no atao ary. Ahoana izay Razoky? Mandany nareo ry lahy a. Mandeha tongotra ao alohaloha ao. Misy tanàna kely izay ao anaty ala ao. Dodomy dia raha misy mamono nareo ry lahy dia mitalahoa lesy e. Mitalahoa hoe mila famonjena izay. Lazao azy ny olana mahazo. Mitondrà ihany aloha vola fa sarotsarotra mitady rano aty an-tampon-kavoana aty a. Na vidiana 2000 ara ny litatra dia alaivo fa mahavonjy izany. Dia aza adino ny mitondra paraky atao ao anaty radiateur miaraka amin'ny rano. Fa maninona letsy raha miaraka any isika telo lahy Razoky a? Ohatran'ny matahotra aho ka. Ka iza ny hiandry ny fiara eto ary e? Sady tsy azo atao koa lesy ny mamela an'ireto voyageur rery eto a! Andao lesy handeha fa matahotra inona koa ialahy ty a! Ohatran'ny tsy bandy lesy le ty. Eto daholo ireo tavoahangy rehetra ireo. Aiza ho aiza moa izany le toerana Razokibenina? Hitan-dRazaka a! Vao tafiakatra an'io tampom-piakarana io nareo ry lahy dia mitodia miatsinanana. Ohatran'ny misy lalan-kely sahabo tsy haiko 200 metatra izay miditra any. Dia manaraka an'iny lalana iny nareo ry lahy dia mahita trano tokana kely mitafo bozaka izay. Mino aho fa misy olona mipetraka ao e. Tazako misokatra foana mantsy ilay varavarankely eo rehefa za le mandeha atoandro ireny. Ka sendra tranon'ny mpamosavy letsy izany Razaka a? Eo indray letsy. Asako. Izany mpamosavy izany foana no ao am-bavany. Eh, aza lozanareo ry lahy mifamaly io fa mandroso ange lesy ny fotoana e. Efa ho amin'ny 11 alina ange ity izao e. Ty, ty misy lampe de poche. Dia aza mijanona ela any fa menomenona eto ireo voyageur nareo ireto a. Za hiezaka hanakana an-drahalahy namantsika eto ihany dia hangataka rano raha misy any amin-drahalahy. Andraso lesy Razaka fa aza mandeha mafy ialahy. Herezo lesy fa efa akaiky ange e. Ito izao le lalan-kely mitsofoka any lazain'i Benina. Ary aza azon'lah mafy ohatran'io ny akanjoko fa rovitra lesy a. O Razaka, hitan'lah ve io aloha io e? Fa misy inona e a? Aiza izany? Io mangirangirana anankiroa io letsy a. Aiza izany Rasolo a? Ho faty marina. Sady tsy ho hita faty aty anaty ala aty ve lesy tsika e? Ay io ao io lesy e. Fa inona marina ry e? Biby olona ve Razaka sa inona a? Aa, andao hiverina lesy a. Matahotra aho marina ka. Adray. Ay vao mason'alika lesy io mangirangirana anankiroa io a. Taratry ny lampe de poche ny masony. Aza mba kanosa ihany hoa. Io jeren'lah tsara e. Iny fa lasa nitsoka. Ary alika mainty be izy izany e. Izay ny an'lah Razaka. Inona indray e? Inona ity izany feo izany e? Tena biby olona manao sarin'alika letsy iny a. Ireny biby olona ireny nge ry ty hono ka afaka miovaova e. Aza dia minomino foana letsy Rasolo a. Taloha nisy an'izany biby olona izany. Maty Razaka. Misy zavatra mangatsiaka be mandady amin'ny tongotro ry ty ao izany a. Andraso letsy Razaka aloha. Inona ihany Rasolo Andraso a. aloha e. Sendra voafatotry ny bozaka ny tongotra ianao. Ah, biby mihitsy izany fa ao tsilovy letsy Razaka. Ao tsilovy. Eo e. Oay. Biby lava be marina. Manindra tsara hoe ity. Esory letsy Razaka fa mamatotra ny tongotro a. Tena mamatotra ny tongotro nga ity izany e. Maty aho mama. Ah, tsy hanao an'ity asa chauffeur ity intsony aho letsy a. Tena farany ity voyage ity sisa. Ah, aleoko ihany letsy mamboly mangahazo any an-tanàna ka. Aza mihetsika aloha ialahy e. Ah, asory letsy a. Njezy, ay a. Eny e, sady bevoka be. Biby lava vavy ity. Vahoana Rasolo a. Bevoka angaha vadin'ilay? Ie, efa 2 volana letsy izao ny kibony a. Hitako moa ialahy ny tian'ny biby lavako. Ary aleo ahifiko moramora amin'ity hazo ity e. Tsy azo tairina io fa masiaka be amin'izy mitondra ny zanany ao an-kibo ao e. Andraso. Zay. Poa, poa. Saiky maty aho marina. Ohatran'ny mando ange lesy Razaka izany patalohako izany e! Marina tsy teraka tamin'izay tsy latsaka. Lehilahy lehibe ve lesy dia mbola hipipiha kilaoty foana? Tsy amin'lah marina ange lesy ny toerana Razaka e! Calme elah f'efa eo aloha ilay trano Rasolo a! Avotra ihany tsika. Ah, tsilotsilovy ihany lesy aloha ny manodidina Razaka, sao dia misy olon-dratsy ka. Tsy misy niniana izany lesy eo Rasolo a! Razaka, Inona indray e? fa inona izany akoholahy maneno izany vady a? Fa amin'ny firy izao nga efa adiny maraina sy ny andro a? Ho amin'ny 11 latsaka lesy izao a! Akoho dify lery izany izao. Ah, tena matahotra lesy Razaka. Hafahafa mihitsy ilay didy indray mitoraka. Io indray ialahy Rasolo a! Ah, ampireto sigara mihitsy lesy aloha. Raso ary aloha. Iny ary. Za tonony mantsy ange ity mandroaka lolo sy mpamosavy e. Matahotra afo ange ity reny e. Mba hafahafa koa nge lesy Rasolo ity trano ity izany e. Trano kely ity dia misy varavarambe efatra. Dia iza amin'ireto izany no dondonina? Fa haninona lesy ity Razaka a? Ka za koa aza ange lesy mba gaga Rasolo a. Ahoana ary izao e? An? Aleo rangaha aty atsinanana ity ny dondonina. Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona e? Mba mila fanampiana azafady tompoko ô! Ohatran'ny tsisy mamaly ange ity izany e! Na razanao fohazina aza ve le tsy haheno an'izany e? Aa! Domdomo mafy lesy Razaka, ataovy mafy mihitsy ialahy ka! Io indray lesy mba domdomo Rasolo a! Ny feon'ny larateo mba mpibesobeso izay ihany ko! Eo ary e! Ody e! Ody ô! Mba avoay rangahy fa bandy mba mila vonjy e! Ah, zovy moa zao manelingelina zao? Zovy oa! Ambarao! Mama, zany hono Razaka, valio lesy zany e! Sa andao hitsoaka lesy ka! Misy mitsoaka izany lesy io e! Ah, zay ihany tompoko ô! Razaka sy Rasolo sôfera fa ampanina izay roalahy dia hitady rano fa misôfy be ny fiaranay. Nitondra sakafo ho an'ny tokamaso sy ny tondrana. Ah, sakafo inona ity izany Razaka? Aiza ihany ity izay olona hamoha antsika io Razaka? Ohatry ny ela be nge ity izany an! Mandrosoa ary e! Vonjeo Razaka! Andao lesy handositra! Rangahy lava nify be sady be volombava. Jereo nge ilay ity fa anankiray ihany ny masony e! Marina tsy mampatahotra be ity. Aza matahotra fa namana tsara tokamaso e! Mandrosoa aty tranonareo roalahy. Ah, mandehana lahy mankany Razaka fa aleo elah andrasako eto ka marina e. Misy mizaraka izany eo fa andao lesy a! Ah, fa misy rano afaka omeno anay ve aloha ao e? A? Rano boiboika tsy mety ritra no omeny tokamaso anareo fa mandrosoa aloha e! Andao lesy Rasolo a! Avotra ihany tsika e! Misy rano hono ao. Aoka aloha a! Esory ny kapa sy ny kiraro, esory koa ny pataloha. Fady, fady! Fa esorina ahoana tompoko ny pataloha? Ko tsy hangatsiaka ve zay ka? A? Misy lamba ho an'ireo isikinanareo. Ah, hafahafa ry Titi Razaka. Inona lesy no atao a? Ah, tahaka izay lesy tsy nakaty ihany ka. Esory lesy ny pataloha fa aza be sermona eo a. Angaha moa misy azon'ny lahy atao intsony eto ankoatra ny manaraka ny baiko e? Ah, vita tompoko ry dada tokamaso ô. Mipetraha amin'izay ary fa hiantso ny masina aho. Au baradri, au baradra, sabdadi, sabdada, du commandement, masina, masina. Fa, Eka hoy izy. Fa ahoana ity Razaka fa? Mangina lesy aloha. Ahoana lesy aloha? Mangina hoa. Nareo razambe avy any andrefana, atsimo, avy any avaratra, avy any atsinanana. Abaradi, Obarada, reto Rasolo sy Razaka hono, mpamily mampitohy an'i Mahajanga sy Antananarivo. Nalavin'ny lalana ka hitady fanampiana aty amintsika. Valio izy, omeo vahaolana. Hitady rano ka omeo. Obaradri, Obaradra, foha! Mihaino anareo ry masina. Mitenena. Izany Razaka. Ah, tsy misy varatra mipoaka be izany. Ah, andao letsy hitsoaka sao dia maty aty. Mipetraha hoa elah aloha, mipetraha. Misaotra betsaka anareo ry razana namana. Obaradri, Obaradra, foha! Ankoatry ny rano ve mbola misy zavatra afaka tadiavinareo? Afaka manome izay tianareo mantsy ny razana. Izay rehetra tadiavinareo dia omena. Ah, na mangataka fiara amin'ilay be aza ve ry tokamaso a? Eny hoa, izay ilainareo. Afaka mampanan-karena anareo ny razana sy ny tokamaso. Izay ilainy rehetra eo amin'ny fiainanareo. Marina ve izany tompoko? Avotra ihany ilay isika Rasoa a! Zay vao hanan-karena isika. Hevitra lavitra amin'izay na tompoko. Ah, ataovy manana fiara sprinter be dia be miasa izay tompoko. Vita sisa izany. Ah, ataovy mahazo voyageur betsaka ihany koa dia trano be sy ny sisa e. Elah nga ry zaka tsy hangataka a? Ataovy mitovy ny anay roa lahy. Vitantsika izany hoa. Foha! Saingy mila takalo a. Ah. Ka hanaiky izay tadiavin'ny masina zany ianareo n'inon'inona. Ah, manaiky izay ry dada tokamaso a, manaiky. Ah, manaiky izay tompoko. Eny ary, tsy mahazo mivadika anefa raha tsy mahatanteraka ny takalo nareo dia ho tezitra ny masina sy ny razana ka ho esorina aminareo ireo harenanareo ary atao ho maty nareo. Ah, manaiky izay tompoko. Fa ah, inona aloha ilay izy raha tsy mahadiso e? Eny hoa, mba azonay fantarina ve? Za mantsy efa manana akoholahy mena aho. Zao ary ka henoy tsara a. Eny tompoko. Mena anao zay ry dada tokamaso. Andraso ary any tanin'ny masina isika. Abaradri, obaradra. Inona hono no tianareo ry masina? Mitenena nareo. Zao no lazain'ny masina ry izy roalahy. Eny tompoko, miheno anao zay. Vehivavy mianaka, izany hoe ramatoa sy ny zanany vavikely, zaza mbola madio a! Manankarena a! Satria ny harena no tovozina hafindra aminareo roalahy. Ah, maninona tsara hoe tompoko? Ah, nga tsy mety raha soloina akoho mianaka izany ka? Tsia, tsia. Efa nifanaiky tamin'ny masina sy ny razana nareo ka tsy afaka mandà. Hum, sao tianareo ny hilatsahan'ny varatra eto? Ah, ah, mifona tompoko. Aza latsahana varatra izany izay fa vonona any anao izay lazain'ny masina ka. Ary ianao Rasolo, manaiky sa ho faty? Ah, manaiky tompoko, manaiky. Hmm, saingy izao a, amin'ny zoma izao no ilain'ny masina sy ny razana ny fanatitra, miaraka amin'ny vadin'ilay ramatoa koa, fa ilaina manatrika eto ilay rangahy vadiny. Dia ny alahady hariva no vonoina ny sorona. Fa maninona tompoko ny hoe tsy maintsy manatrika eo koa ny vadin'ilay ramatoa? Tsy maintsy manatrika ny famonoana ny vadiny sy ny zanany izy, ary tsy maintsy mihinana amin'ny fatin'ny vady aman-janany. Ah, fa nga vonoina ilay olona tompoko? Tsy maintsy alatsa-drà ary hohanina mba ho levona koa ny harenany satria ny vady aman-janaka dia harena, ary mila levonina izany harenana izany mba homena anareo roalahy. Farany. Ah, ah, mino izay tompoko. Tsy maintsy havanareo, na vadin'ny namanareo, na anabavin'ny lisany, na namanareo akaiky ilay olona atao fanatitra hovonoina. Tsy maintsy mazava ho azy fa hifindra aminareo roalahy daholo ny harenany avy eo. Eh, sarotra be izany tompoko. Tsy maintsy. Efa manan-karena nareo roalahy zao. Rahampitso ihany dia hiasa ho anareo ny masina. Ao, ao tovozy ao anaty sinibe ao ny rano ilainareo. Averiko farany a, amin'ny zoma hariva ny fotoana. Misy olona irahako hanakan-dalana anareo ny firarazana amin'ny zoma alina. Aoka anefa nareo roalahy ho mailo mba tsy hisy hahafantatra ny hitondrantsika an'ireo olona ireo aty an-trano a. Za no tokamaso lehiben'ny dahalo eto Ankazobe sy ny manodidina. Toy izao ny paika sy tetika rehetra amin'io zoma alina io ka henoy tsara. Ah, aza mandeha mafy Razaka e. Mahavesatra be nge ity reto rano ireto e. Aleo maka aina kely mihitsy lesy e. Ka sasa miandry eo nge lesy zao Razoky Benina e. Ah, mipetraha vetivety aloha ialahy fa misy resaka e. Mipetraha aloha aho ialahy. Fa resaka inona indray e? Hum, alefaso haingana ary fa maika lesy a. Inona intsony no hamaky an'lah any e? Efa mpanefoefo nge tsika izao hozy izy boka maso e. Fa zao lesy e. Ohatran'ny lasa nge ny saiko amin'ity Razaka e. Ny amin'inona indray izany Rasoa? Aiza moa lesy tsika nahita mpianaka atao fanatitra amin'ny boka maso izany sisa? Voyageur lesy no atao sorona any e. Tsy maintsy mitady voyageur mitaiza manana zanaka vavy kely tsika amin'izany. Ity Razaka e. Inona e? Ka le izy nge hoe tsy maintsy vadin'ny namantsika, havana na namana e. Ny tena loza ary ange ity dia hoe anabavy koa mety e. Namantsika daholo ange ireny voyageur ireny matoa mandeha amintsika e. Tsy maintsy mahita lesy tsika fa aza be eritreritra eo Rasolo a. Vola fa any amin'lah ve aloha le fanafody araraka amin'ny varavaran'ny fiarantsika e. Le fisintomana voyageur ve? Eny lesy a. Veloma amin'izay ialahy Razoky Benina fa lasa tsika mitsambo-taoly amin'izay ny voyageur manomboka rahampitso. Tafa ihany lesy tsika Rasolo a. Ao, donina kely aloha. Zany ary ny 500 lesy Razaka. Fa zao a. Ah, ao no Razaka. Tsy mahazo lazalazaina na amin'iza amin'iza izao zavatra miseho izao a. Ialahy ity mantsy Rasolo manao vavambavy izay ihany indraindray. Aza matahotra ialahy e. Eny e, ka na dia hoe amin'ny vadintsika roalahy aza, indrindra moa fa amin'ny Razoky Benina. Mazava amin'lah ve izay e? Eny letsy a, marina ve izany Razaka? Izao a, rehefa manontany Razoky Benina hoe fa maninona nareo ry lahy no ela be dia lasa izao fa tsy nanome ilay olona ary nandeha nitady rano tany anaty ala tany tsika. Ok letsy a, mety izany. Fa mbola lozan'ilay tany taiza lty e! Ny voyageur tena mimenomenona be. Le courant tapaka aza efa voasoloko an! Ohatran'ny maniraka malina matsaka lesy maniraka an'ilay. Fa tsy loza Razokibenina. Fa naninona e? Ka tsy nanome nge le olona tao amin'ilay trano kely dia tany anaty ala be tany zay vao nahita e. Ah, ao ary e. Ararao ny rano dia ndao andefa taraiky be. Tratry ny andro mazava eny an-dalana eny ihany. Amin'ny manaraka rehefa mandeha ny rano ataovy betsaka. Ararao lesy Rasolo a. Samia mandraraka ny azy fa tsy ilozan'ny labedonaka eo fotsiny. Rainy a! O rainy a! Fa aza amin'izay fa mangatsiaka ihany ange ny sakafo marainanao e! Torimaso izany marina. Aleo izay sy mity ry dada mba hiaraka hidina aminao any Mahajanga amin'ny zoma hariva. Naka congé mantsy aho fa tena mahatsiaro reraka mihitsy. Sady mity kely koa efa vacances rahateo. Ka ny fiara aza ange efa feno izao dia ahoana e? Dia aleo izany izay handeha taxi brousse afako maninona moa? Izao angamba no atao e. Hoe ahoana? Aleo ampiarahana amin'i Razaka nareo mianaka. Ny olona ao amiko mantsy fianakaviana iray andeha hanao filatsasatra dia tsy afaka misaraka. Ay, mety izany ka. Dia aleo miaraka manao caravane ihany tsika fa efa malaza ho be dahalo manomboka eo Ankazobe iny rainy an. Manaraka anareo avy ato aoriana aho e. Tsy afaka miaraka amiko izany fa namperana amin'io fa mijanona miandry trano izy an. Ny trano tsy mahazo avela tsy misy olona eto izany. 5 andro ihany ange izay mianaka no any e. Ity aza izao ny hafalian'i Mity hoe hanao vacances any Mahajanga indray. Dia sakafo aloha fa dia efa lamino dia izao izany ny entanareo mianaka dia apetrapetraho amin'ny fanaperana daholo ny raharaha rehetra. Asaivo tondrahany sy jerijereny ilay ketsa tanora ery Anosikely sao lanin'ny vody eny an. Tena tafaresintsika razaka. Vao maraina izao mihitsy kely ialahy dia efa feno sary. Eny hoa. Tena mandaitra tokoa ny fifanaraka. Tohanana fotsiny indray kely ity kely mitady antsika izao. Sady hitan'lah razaka. Teraka alina ity le kisoanay. Tonga dia 18 ny zanaka. Zany ve ty rasoa tobaka lesy ny harena razaka. Dia zao koa. Raha fotsy izao no nivarotra voky ireo omaly. Nahita 750 000 euros tao anaty paosiny le lamba kely ity. Kozy ve lesy rasoa? Avy ahoana? Da heno olona indray re. Ah, ahoana ny an'laka? Za indray ity tamin'ny lahady teo a. Nandeha nampiady akoho dia naharesy mena kely a. Ah. Tonga dia nahazo million be zao a. Sady jerena ela ange ireo entana ao ambony tafo. 3 millions be zao ny hitondrako an'ireo entana ireo. Tena tafaresika razaka. Izany mihitsy lesy. Fa ny olona atao fanatitra hariva zao no mbola tsy nahita ange tsika. Sa efa misy any amin'ny lahady? Ah, misy lesy fa tsy tena zanak'ilay ramatoa eo hono izy. Efa zanak'iza azy ity? Zanaka ny zokiny vaviny fa nanao vacances taty Antananarivo. Dia andeha aterina izy mivady hody any Mahajanga. Dia ahoana lesy izany no atao razaka? Mila ny zanany mihitsy ange hono ilay izy hozy izy toka-maso. Tsy maintsy mahita le tsika mandra-pandehanana hariva. Ary mahina miditra tany aloha Razokibenina sao henoina izy. Salama ry Zomitsam a. Ah, salama Razokibenina. Vaovao e. Salut Razoky a. Ty efa feno ankanisany sa mbola misy place io? Efa feno hatramin'ny maraina. Fa misy olona andeha nga Razoky? Ie. Madama sy ny zanako no andeha nefa za efa spécial dia efa feno lesy e. Saika hoe ampiarahako amin'isany izy mianaka raha mbola misy place ko. Raha tsy misy dia aleo fa ampiarahako amin'ny bema kely izy e. Mbola misy ny any eo amin'ny divan Razoky a. Aleo izy hiaraka amiko fa mety tsara izany e. Angaha lesy efa hoe dokotera mivady no mipetraka eo Razaka a? Ty Rasoa ity koa dia tena vendrana mihitsy. Aleo aloha dia tsara no tonga. Ka tsy handeha indray nge hono izy e. Malalaka eo Razoky fa aleo izy hiaraka amiko e. Dia aleo manao caravane ihany tsika rahariva. Aleo tsy mifandao mihitsy sao dia ampanina ohatran'ilay tamin'ny herinandro teo ka loza. Marina mihitsy lesy izany e. Sady eny an-dalana eny aloha efa tsy milamina izao e. Manaraka anareo lavy ato aoriana ka. Izay izany fa rahariva fa nanatitra fiara fotsiny aho dia andeha hody aloha. Rahariva izany Razoky e. Elah ty lesy Rasoa tena vendrana mihitsy e. Ahoana lesy e? Aza efa manatona fotsiny izao ka atosika hiverina indray. Ozy ty Razaka, inona e? Dia ny vadin-dRazokibenina sy ny zanany izany no vonoina atao fanatitra ho an'ny tokamaso Ka iza indray ary e? Dia tsy afa-manoatra antsika ange lesy isika e. Efa nanao fanekena tamin'ny tokamaso. Za tian'lah ny hilatsahan'ny varatra eny an-dalana iny. Sady efa ela niadanana koa lesy ireny a. Aleo mba tsika indray izao miadana e. Angaha tsy hitombo indray izao ny sipa hisarangotra amintsika mitsamy. Ka ohatra mampalahelo lesy Razokibenina Razaka ka. Voavono masina ange lesy izany ny vady aman-janany izany e. Io indray elah sy ny sentiment an'lah Rasoa. Tena koa. Aza asiana sentiment izany lesy ny fiainana. Rasoa, sa te ho faty elah ty? Ah, marina lesy izany e, marina izany e. Efa miteny aho izay e. Vao raikitra ny rombo raha alina dia mody manatona an-dRazokibenina. Veleso ao amin'ny ato no torana dia mora ho an'ny zandary hibata azy. Aleo izao hitan'ny voyageur. Dia za moa izany hanao inona ka? Mody hitsoaka any anaty ala lesy dia aloro ny tokamaso hoe eo amin'ny devant ny toeran'ilay olona atao sorona. Ao anatin'ilay lobolobo eo tampom-piakarana eo izy no miandry. Fa firy lahy hono zareo no nakan-dalana iretsy? 30 lahy hono e. Efa vita milamina dolo ny tetika fa aza maty mody ialahy e. Mody mihorakoraka ohatran'ireny any anaty film ireny fotsiny raha mampatahotra ny voyageur dia tsy misy sahy mivoaka ireo. Rehefa azo ny tokamaso izy telo mianaka dia velomy may ana ny fiara dia mody mitsoaka tsika mitsambika. Mitsoaka aiza nefa tsy efa laka zany? Mitsoaka mandositra maka amin'ny Mahajanga izy a. Aza adino fa amin'ny lahady hariva ange tsika sy ialahy tsy maintsy tonga eo Viraranana manatrika ny sorona lehibe e. Sady eo koa ny azo fandramantsika. Dia tsy mitondra voyageur zany tsika sy ialahy miakatra? Ajanona amin'ny Mahajanga lesy ny fiara dia mandeha coopérative avy tsika sy ialahy mba tsy ho fantatry ny olona. Eny ary lesy raha zakako. Milamina daholo izany ny zava-drehetra e. Ary andao amin'izay hamonjy rassemblement fa efa miantso raprezy. Kely sisa dia ho tonga ny fotoana efa hiditra any Manankazo. Ary moa dia lazako teto amin'izay rehetra izao fa eo ihany koa izy mianaka koa matory eto amin'ity vao. Efa manomboka milalao fitezana tonga dia mihorazaka. Efa miandry eo izany tokamaso miaraka eo. Ary misy mandeha an-tanety indray ange ry filaza izany e. Tsy aleo izany setroka be marina, efa tsy ho hita intsony ny lalana. Jereo raha tsy mandady mihitsy ilay zaka ny lalana. Ry marina, ary toa navanona tampoka Razaka fa misy inona sady ao amin'ny toerana misy ny doro-tanety be mirehitra mihitsy izany. Fa misy inona ary? Marina jereo aho mirehetiko amin'ny fara hoe jereko azy e. Oadray! Loza be ty! Misy hazo be mitsivalana eo amin'ny arabe io. Dalo marina! Sady be dia be izany. Aa! Aleo eo mitro ny fiarako aloha ka. Oudry! Ary efa misy vato be malakan-dalana koa io aoriana io an! Tena tsy afaka manao n'inon'inona intsony aho marina. Andriamanitra ô! Arovy ny vady aman-janako. Dalo ilay olona fa hidio daholo ny fitaratra. Fa tsy hisy mianaka ve ireny hifampisintonan'ny dalo ireny? Tsia! Aa! Aleo aho hivoaka! Aleo aho hivoaka hamonjy azy ireo ka! Rosa Rajoelina, miverena aty fa aza makany e! Dahalo maro be nge ireo sady mitondra antsy be sy basy e! Aa! Tsy maintsy mamonjy vady aman-janako Rasolo a! Miverena e! Ho faty any nge ianao Razoky! Aa! Aleo samy maty toy izay ny zanako! Aa! Oa! Avia aty ambadika aty ny lalana dia hiaraka isika sy ianao, avia aty! Aiza Rasolo a? Aty aty a! Kozaka aty mandeha hoa! Aty fa sao dia hitanao isika! Ao! Mandeha ao anaty bosiko haingana, haingana! Ary avy eo midesika eo amin'ity hazo be ity amin'izay ny ato. Ay! Ary aiza izany? Toa aty anaty tranomaizina be. Ah, marary ahy mafy izany lohako izany. Sady mangetaheta be ahy ny noana. Ary mifatotra ange izany tanako sy tongotro izany e. Izay vao tsaroako. Tsia, tsia, aiza ny vadiko sy ny zanako? Efa ao tsara ve ny dôzinareo roalahy e? Sa ampiana tizy iray azy? Mila manao dizina tsara ange alohan'ny sorona fandatsahan-drà e! Efa ao tsara ka, ao tsara mihitsy. Ohatran'ny misamboamboana be aho zany razaka. Zany lesy ny tena tadiavina. Marina tsy maheno olona miresaka zany. Feo an'olona fantatro mihitsy zany e. Razaka sy Rasolo. Avoay amizay le rangahy ao ry zalahy fa tonga ny fotoana hanaovana ny sorona. Efa madio tsara ny vilany be andrahoina an'ireto sorona ireto. Eny tompoko. Tsara izany. Avoay izy hijery ny sorona fa maika ny masony e. Fa ahoana izao e? Ny vadiko, ny zanako, tsia, Razaka sy sy Rasolo. Fa ahoana e? Fa manina ny vady aman-janako no afatotrareo eo ambony vato eo e? Ary atao inona ireto anty be sy sy vilany ireto? Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e? Vao fatorako dia andao hiady raha tena lehilahy lisany. Miala tsiny lesy Razoky Benina. Dia anakarena sy haja loatra alina koa izay. Ary chauffeur zao ihany ve dia nahoana lahy no manalefa zay dia maty any. Mangina, mila fahanginana ny masina fa hanomboka ny sorona. Ahay e, dia fitiavan-karena ve lesy anaovan'isany an'izao a? Tsy ataoko vita moramora izao a. Ry miaramila! Tapaho ny tendan-jaza fa mangetaheta rano masina. Tsia! Vao ahy e! Ny zanako e! Aza tapahana ohatran'izao ny tendany e! Mifia! Mifio a! Tsy vanona lisany e! Tsy vanona tsy mifaditrovana e! Ah, maty ny zanako e! Mifio a! Tempoly latsaka an-taninareo Razaka sy Rasolo a! Vita a! Reniny indray izao. Andriamanitra ô! Tsia! Ny vadiko tiako e! Ny zanako malalako! Mantra tiana! Mitia! Tsy vanona lisany Razaka! Devoly lisany Rasolo a! Tsy rariny hoa e! Tsy rariny! Fa ty ahoana re ny lanitro mangidy tsy mapaitry? Ô paradri, ô paradà! Andriamanitra! Fana ny masina sy ny razana ary ny vazimba rehetra. Fa izy ireo. Teteo ny sorona dia andrahoy. Tsika indray no hihinana ny vatany. Tsy vanonareo. Andray kosa ny zanako sy ny vadiko. Ah, tia, tia. Masaka tsara an! Arosoy ny masony sy ny atidohany hoa. Ao, ao makà nareo rahalahy fa landry zalahy miaramila koa ange io sakafo matsiro io e. Tena ohatran'ny tsy mahatelina tompoko a. Ok zao, Rasolo angaha no asa? Aa, efa voky izay ry Tokamaso fa mazotoa ianao ka, mazotoa. Sakafo matsiro be io. Ny vadiko. Aleo ary olona hisakafo dia tsofina rano nareo rahalahy dia mahazo mandeha. Ty rangahy vadin'ny maty ty kosa, raha alina amin'ny 12 vao afaka mandeha io. Zanako e. Ô zalahy! Ô zalahy! Fa any io rangahy io fa tsy maintsy mihinana ny henan'ny vadiny sy ny zanany izy mba ho tsy zarizary ny fiainany. Omeo izy! Devoly hoa! Tsy vanona ataon'ny lisany, tao ve no anaovan'ny lisany vady aman-janako tsinany, tsinana hoa! Esory an'io e! Sesefo ry zalahy rehefa tsy mety mihinana! Sesefo! Tsy maintsy mitelina io fa tsy mety a! Ka ohatran'ireny mamaham-borona ireny rehefa tsy mety hihinana. Za tira. Tsia! Ny vadiko e! Ny zanako manjatiana! Mitia! Natolotry ny ACM Radio anareo teo. Fitiavan-karena. Fizarana voalohany amin'ilay tantara indroa miseho nosoratan'i Zoto. Novelomin'i Nanja. Niaraka tamin'i Falimanana, Ralala, Inez, Faly ary Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nanatontosa, Nanja Razafindrakoto, mandrindra ara-teknika, Aro.